efa mitovy Antananarivo sy ny fatra atsimo amin'izao satria samy mividy rano sady feno bidon jaune hoy ny filoha lefitry ny anteny miram-pirenena sy teny Randriana Soloniaiko androany. Efa tsy mendrika renivohitra fa bidonville ihany koa Antananarivo raha ny nambarany. Efa ela nefa no nampitandrina an'izao zava-misy izao ny tenany kanefa ny omehezan'ny fitondrana fotsiny hoy sy teny Randriana Soloniaiko. Efa mazava fa midona amin'ny tolana ny fitondrana satria sady tsy mahavaolana no sy manambola hoy ihany sy teny Randriana Soloniaiko. Tontolabe fatra andrakapisotra. Sady tsy mahavaolana no tsy manambola ny fitondrana ankehitriny raha io olan'ny rano misy eto andrenivohitra io hoy sy teny Randriana Soloniaiko androany. Ny tena olan'ny rano eto Madagasikara dia tsy fananany fanjakana vola. Raha ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia tsisy vola intsony ny kitapom-bola mpanjakana. Ny famahanany olana natao tsy mahavoavaha olana tanteraka. Tamin'ny fanaovana ny miavatory sy ny fampelezan-kevitra ny fifidianana filoham-pirenena no efa nahatsikaritra io olana io ny tenany hoy hatrany sy teny Randriana Soloniaiko. Raha nisy olona tamin'ireny propagandy na filoham-pirenena reny ny tety an'i Madagasikara nandritra ny fotoana nanaovanay miavatory iny dia fefa nahatsapa ny tenako tamin'izany ary fefa niteny aho tao anatin'ny fandaharana izay nataoko tao anatin'ny programa izay nataoko fa misy olana lehibe eto Madagasikara dia ny olan'ny rano ary nambarako tamin'izay fa tsy ny any atsimo ihany tsy ny any atsimo ihany manana ny problemany rano io fa na ny any avaratra na ny any antsinanana na ny any andrefana na ny eto ampovoantany. Efa ela no nampiomana ny zava-misy ny tenany saingy tsy niomana ny fitondrana no mbola niome azy raha ny fanamariana nataony. Zay ny tenenako hoe be dia be ny programany prositeny na mambarako tamin'iny propaganda iny fa niteny aho hoe mandainga izay raha vitan'izy rehetra fa pyramide de Maslow io ihany aloha ataotsika lahara-pahamena ataotsika priorité de priorité. Inona le pyramide de Maslow? Voalohany rano, faharoa sakafo, fahatelo ny fahasalamana. No mehezan'ny olona amin'izay rano amin'izao fotoana izao isika rehetra manana problema rano. Efa tsy misy mahasamihafa n'Antananarivo renivohitra sy ny faritra atsimo noho izany hoy sy teny Randriana Soloniaiko. Efa tsy renivohitra fa bidonville Antananarivo izy. Teny mihitsiny aho rehefa nahita bidon jaune be dia be reny hoe tena atoato dia hitovy tanteraka amin'ny any antsimo ity problema ny rano eto Madagasikara eto Antananarivo ity. Ina moa mampiavaka any capitale Madagasikara sy ny any atsimo amin'izao fotoana izao? Ny any atsimo mividy rano, ny any atsimo mystère, ny eto amin'ny capitale lasa azoko lazaina hoe fa tsy capitale tsony fa bidon ville zany tsika eto bidon jaune ary mystère ao anatin'izay. Mahamenatra ny zava-misy eto Madagasikara hoy ity filohan'ny mpanohitra eo anivon'ny anteny miram-pirenena ity satria tsy mbola nisy renivohitra nitrangana zavatra tahaka izao. Mbola tsy nahita firenena eto ambony tany, firenena eto ambony tany hoe capitale hitaterana rano tsisy zany. Fahamenarana toy ny tongotra vakivaky sady mahamenatra no maharary tsy fananana vision ka izay ny tenenako ity problema ny rano ity dia problema tsy fananany mpitondra vision. Takina ao anatin'ny teti-bola-panjakana nijereny olan'ny rano io hoy ihany sy teny Randriana Soloniaiko.